Dia rehefa tapitra ny couplet faharoa ilay tonga eto amin'ilay ok B bémol miaraka amina basse-na F iny dia tsy mankany amin'ny refrain izy fa mankany amin'ny tetezana. Dia ny tetezana tonalité an'ny C majeur. Accord voalohany indrindra D miaraka amina ba za D sus 4. Ok, D A D G. Dia haingana be ohatran'izao ny fandehan'le note. Ok, satria misy misy accord maromaro tonga dia tendreny miaraka be dia be. Ok. D sus 4 D A D G ty G ty mahatonga anazy sus 4 de rehefa avy eo E bémol E bémol D D bémol C de rehefa avy eo accord dimy mifanesy moa zany e. Rehefa tapitra ty de rehefa avy eo zay ny accord manaraka G miaraka amina basse-na B B a G B D G basse-na B de rehefa avy eo C7 C a G B bémol E ok C7 de rehefa avy eo tanana droite tazomina eo ihany fa ny tanana gauche mankato amin'ny basse D bémol dia izay ny D bémol diminué 7 afaka asiana ity D bémol ity koa ato raha tianao ok dia rehefa avy eo G miaraka amina basse na D ok G fa basse na D dia rehefa avy eo esorina ity D ity dia avadika E bémol dia izay mahatonga anazy hoe G augmenté miaraka amina basse na D. Ohatran'izao zao ny G augmenté, cinquième intervalle, ampiakarina demi ton dia lasa augmenté, dia basse na G. Ampiarahana. Ok. Tapitra izay a. Na ato. Izay tianao. C majeur 7, mitendry ohatran'ny mitovitovy amin'ny refrain izy. Fa tsy misy inona moa? Tsy misy mihira fa refrain fotsiny. Ok. C majeur 7, C, C E G, B. Iny no mahatonga anazy majeur 7 iny B iny. Ok, henoy tsara izay mélodie izay dia ampiasao ny sofina. Dia rehefa avy eo D miaraka amina basse-na C. C, D, G bémol, A. Ok, iny le D, basse-na C. Le A sy B iny tendrena imbetsaka. Ok. Dia rehefa avy eo E mineur 7 na ato. Ok. Dia ampiana an'ity G bémol sy G ity averina indroa. Ok. E, G, B, D. Iny mahatonga anazy mineur 7 rehefa. Raha tianao zany iny raha tokony ho izy tokony hoe mineur 9 ilay izy. Dia avy eo G majeur 7 miaraka amina basse-na D na ataovy ohatran'izao fotsiny raha tsy te hiteny an'ity G ato ity ianao. Ok, B mineur miaraka amina basse-na D iny. D A D A G B D A G bémol iny mahatonga anazy hoe majeur 7 fa basse-na D na atao an'izao fotsiny izay tianao. Tapitra izay an, miverina C majeur 7 ianao fa E no atao note ambony indrindra. Ok, G B E C. Zay. Ok. Tapitra izay an, akoro anaky dimy fa zany hoe telo no tendrena voalohany ohatran'izao ny faneno. Ok, iny a. B miaraka amina basse na E bémol. Ok, B a, E bémol, G bémol, fa basse na E bémol. Dia avy eo C miaraka amina basse na E. Ok, C E G a, fa basse na E. Dia avy eo F majeur. F A. Fa fitenenana an'ilay izy ampiana an'ity B ity dia rehefa izay vao mankany amin'ny C ianao. Ok, ampiarahana. azafady, F miaraka amina basse-na C. Ok, iny an. Ohatran'izao ilay izy izao. F A C fa basse-na E C. Dia rehefa avy eo G majeur. Ok. G A G B D. Ok. Le mélodie eo somary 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 hafa kely, haingana be tsinona ny tendren-zareo an'ilay izy. Ok. G majeur. Dia akany amin'ny refrain faharoa amin'izay izy a, fa alohan'ny mankany amin'ny refrain faharoa izy a, mitendry note maromaro, dia ohatran'izao ny fanenon'ilay izy. Ok, iny a. D bémol, dia rehefa eo D dia E. Ok, dia rehefa eo A B A. Ok. Dia rehefa eo E G bémol E. Ok. Dia rehefa eo B D bémol B. Ok. Jerevo le le note apetraka eo amin'ny eo amin'ny écran dia avereno tsimoramora. Ok. Tapitra izay mankany amin'ny refrain faharoa. Fa ianao no amiko. D majeur 7, D, F dièse, A, iny zao le D iny, de rehefa eo iny mahatonga anazy majeur 7 le C dièse iny. Fa ianao no amiko, de rehefa eo izaho na na ato, ato angamba no tsara kokoa. Izaho no aminao, F diminué 7. F, D, F, A bémol ty raha tokony ho izy fa G bémol moa ny asiana ilay diagramme dia rehefa avy eo B. Ok. Ty D ty mahatonga anazy diminuer 7. Dia rehefa avy eo tapitra iny F dièse mineur 9. Ok, F dièse A C dièse E F dièse G. Le G dièse mahatonga anazy mineur 9. Isika no miaraka tia F dièse mineur 7 fa basse-na E. E A C dièse E F dièse. F dièse mineur 7 fa basse-na E. Ok. Isika no miaraka, mozika tsotra izao. Ok. E bémol mineur 7, bémol 5. Ok. E bémol na D dièse, A, C, A, C dièse na D bémol, D dièse na E bémol, dia rehefa eo F dièse na G bémol. Ok. Zay. Ty C D bémol ty mahatonga anazy hoe mineur 7 bémol 5 raha esoriko de D diminué. Ok. Mozika tsotra izao. De miverina indray. Fa tonony sy feo. De eto accord vaovao. Tsy mahay misaraka Dia D bémol 7 bémol 9 D bémol B D F A bémol ok raha dièse izy dia C dièse 7 bémol 9 mahatonga anazy hoe A bémol 9 dia le D ty raha esoriko zao dia 7 Ok. Ty neuf fa bémol neuf. Tsy mahay misaraka dia miverina indray ny accord efa mahazatra antsika. Ok. Mahavelon'aina. Ah, efa hitantsika ity. F dièse mineur neuf dia rehefa eo ny hira izay hiraina F dièse mineur sept fa basse-na E. Izay hiraina o. Efa hitantsika koa ity. Ok. E bémol mineur sept bémol cinq. Dia rehefa eo miverina indray fa ianao no amiko. Dia rehefa eo izaho no aminao. Le accord hitantsika teo iny ihany. Dia rehefa eo efa hitantsika ity mineur mineur neuf F dièse mineur sept miaraka amina basse-na E. E bémol mineur sept bémol cinq efa hitantsika koa ity. Dia rehefa eo Fa tonony sy feo. Eto amin'izay somary hafa. F dièse mineur 7 bémol azafady miaraka amina basse-na E fa tono nisy feo dia accord telo misesy mampiray ny fo ok tanana droite manao ohatran'izao fotsiny ok dia mi-basse F dièse mineur 7 efa hitantsika ity fa miova kely fotsiny le fandehan-tanana ny voicing F B D F G dièse mampiray efa hitantsika ity accord ity mineur 7 bémol 5 dia rehefa avy eo ny fo D bémol 7 bémol 9 ok dia amarana le hira amizay outro F dièse mineur 9 efa hitantsika ity. Efa hitantsika koa ity. F dièse mineur 7 miaraka amina basse-na E. Ato D majeur 7 miova kely fotsiny le inversion na afaka atao ato koa izay tianao. Ok. Ato ny ohatran'ny tiako. Majeur 7 rehefa eo faranana faranana A add 9 A B A sy B C dièse E le B ty mahatonga anazy add 9 ok de zay le hira ray manontolo a misy mety hoe somary mahasamihafa azy kely ny mélodie sasantsasany fa ny ankamaroan'ny accord tokony mitovy mitovy am'le nampianariko teo ihany. Eny areo aloha fa de mazotoa e.